Setra. Gisa, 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 gisa. Gisa, adray. Nankaiza koa ary le gisa iray teo iny? Olty e, nankaiza ny naman'lah? Andre, fa nankaiza? Sao dia mba taraiky ao am-pisoko ao koa sarako ty? Ary aleo mihitsy aloha jereko ka. Ô Berky Masy a! Oh, zay efa miantso dadako. Ary aloha jerena haingana. Oay! Tena maty aho gisako. Iny ty nahazo an'le lava tenda. Maty ny dada androany. F'aiza lesy le lava tenda a? Maty ny dada ke za e! Inona lesy nahazo an'lah? Tsy rariny ty. Andriamanitra ô inona no teneniko an'i dada eo? Aa! Ary ohatran'ny efa niantso anie izy teo e! Ary toa ela be ry Lebery a! Ay, zay ary ny an'lah Lebery. Ô Berky Masy a! Ahoana tompoko e? Fa inona ihany no mahavariana an'i se ao e? Ah, vetivety anie dada e, tonga any aho e. Malaky se fa betsaka anie ny zavatra mbola miandry ahy e. Eny tompoko. Ary inona ity mampifendrofendro an'i se avy any ka? Ah, ary inona aloha ny ilan'i Dada e? Valio hoa le fanontaniako teo. Fa misy inona tany no ohatran'ny mifendrofendro be se miverina avy any? Ahoana re izany? Ka hitan'i Dada hoa? Za hoa zany niantso an'i le lava tenda e. De ahoana re e? De naninona ka? Ka le izy anie ry dada. Very sa naninona? Aa Sao dia maty? Eo indrindra tsika izao anie. Tantarao e! Ka niantso aho za zany de tsy hita izy ange e! De nakao am-pisoko za de. Inona hozy izy dada niseho? Dia inona no niseho tao ka? Ka maty tao lava tenda keliko. Maty aho gisa be ako. Gisa be tena ngeza be ve ry se ty dia vonoin'i se tao? Tena vola re ry dada fa tsy hanao intsony anie e. Tsy hifananiako anie e. Tena mba tsy rariny loatra kosa e. Noho ny hatandrevaka nataon'i se zany no nahafaty azy tao? Ah ka tsy izany ange ry dada fa mbola nirahan'i dada nitoto vary maraina za de adinoko ny namoha an'ilay trano tao e. Tsia, io zaza kely io ry seko maty alika sahady, zao ny fananako maty. Mino mihitsy aho zao fa le izy tsy nisakafo alina sy maraina iny no nahafaty azy. Tena fona re ry dada. Tsy vitan'ny fifonana ny fiainana ry se a! Tsy maintsy manolo se! Dada kosa mba miangatra e! Aiza no ahitako vidin'iny? Raha amidy ve iny tsy efa 60 any farafahakeliny? Aiza no ahitako 60 anoloana an'iny? Aa! Andany se miala eto anatrehako eto fa sao dia voakasiko tanana eto ka hanahirana ahy. Raha zany fahatezerako zany no ampariko a! Tena maratra ako se. Eny ary tompoko. Lasa ary aho aloha. Henjana koa lesy le mena le baolina omaly iny. Hita hoa lesy Raberiko maso. Aa lesy e! Aiza ve lesy k'efa nitarika 2-0 mbola resy 3-2 ihany. Aa! Kivy aho lesy a! Inona moa mahakivy an'lah fa ny baolina anie boribory e! Na izany kosa aza lesy, efa za zao ve lesy nitarika 2-0 dia hanaiky ho resy a? Hein, raha za aloha nilalao teo, hein, nataoko nahita mihitsiny. Eny na koa fa tsy. Rehefa tsy eny ambony terrain nge lesy ialahy dia mahay e. Ka rehefa tena manao ialahy a, dia hitako eto mihitsy fa ialahy no namono tena. Aza dia mifanadrohadro izany kosa lesy lemena a! Aiza kosa dia hoe hamono tena za? Mba sanatriavina kosa lesy ko. Ka raha tsy tadidiko ialahy no nanao an'zareo tery ambany andrefana. Zay ndray lah zay a! Zavatra efa lasa zany kosa ve lesy ny ampahatsiahivin'lah eo? Penalty ve lesy dia tsy maty lah? Tifitra ary ambony manaka-danitra ary. Ny olona rehetra efa nioraka daholo nefa tsy. Ka iny kosa ange lesy efa tena hoe final kosa e! Ny saina efa hoe maty fa nitakana le baolina reraza ko! Tsy fananiko kosa ry tiany a! Inona koa lesy ity rerazana ity a! Andriamanitra ry ty no antsoina fa tsy razana. Oay! Azafady lesy lemena ka le izy Fahatsiarovana ratsy koa de lasalasa ny vavako e. Ohatray! Ô Rabery komasy a! Fa lasa aiza le ombolahy teo? Oy! Nankaiza ity lemena le omby? Maty tsika androany. Ataony radada mahita ndray androany. Andao aloha jerena malaky sao dia nanimba zavatr'olona ndray ka hum. Asa ze anaovan-dradada ako. Ny lany be indrindra ko. Radada lisany masiaka. Sakay kely rano. Aa de asa lesy fa de andao aloha jerena fotsiny e. Andriamanitra ô! Nanondraka ny ombolahy. Aiza lesy ry lemena? Rery amin'ny volon'olona rery. Maty ah! Sady eo amin'ny volon'i bebe Rabozy lty ah! Asa ze anaovan-dRadada hahatonga any an-trano any. Lelan'iny ramatoa iny koa raha hitantsika eo aloha. Huh! Antao haingana resy e! Hahita an'i bebe Rabozy elah anio. Elah koa lesy toa mamendry feno ka! Antao haingana ko! Hafaingano ny dia fa maty eto tsika. Adraidraidray, inn ty nataon'ireto ombin'le kely isany? Ah, mifona re bebe Rabosy a! Tena tsy fananina. Inona mampivendrovendro an'le kely ohatr'izao? Ombin'le beriko masina iray mantsy izao manimba zavatr'olona izao an! Aoka re bebe Rabosy fa zay nge mbola vao iraka de lasa teo le omby ah tena Rehefa miandry omby ry lekely ty, ze mahazo varimbarina, zao manimba zavatr'olona ze mba tsy misy ny vamboleko, ze manaiky an'izao ah. Mba aoka re bebe Rabosy ô! Matin'i dada anie za tonga any an-trano any e! Mba iantsao bebe Rabozy a! Mifona e! Tsy vitan'ny fifonana ry ilay kely ty ny fiainana, tsy maintsy manolo rehefa manimba zavatr'olona. Aza atao an'io re bebe Rabozy fa aiza moa ny ananako fahafahana hanolo an'io e! Hay rehefa mamaly ahy ohatr'izay le kely, andao! Andao any amin'ny rainy le kely. Oka re, oka re bebe Rabozy aza mba tenenina amin'i. dada moa zany. Ataoko mahitsy le kely a. Tena fona tompoko ô, aza atao an'io moa e. Ah, manao atandrevaka, manao ady sy rambina, miandry omby no aza ataon'le keliko zao, manimba zavatr'olona fotsiny. Tena mba lelafiko moa bebe Rapozy ny faladianao fa dia maty ny dadany asa tonga any an-trano any e. Tsy maninona ry bebe Rabozy fa sory fotaka ny faladianao a! Tsy mba mampalahelo anao ve izy efa mitomany zao e? Mba lelafina hoa ny faladianao. Inona koa neny lemena e? An? Sa hiara hizaka ny sazy amin'ny leberiko masy? Aa! Ombiko anie bebe Rabozy io fa tsy ombiny e! Aleo izy tsy ampidirintsika fa ny ombinay nanimba volon'i bebe Rabozy. Aleo fa hiara-halin'olo any anie. Raha izany no izy, ndao zao dia zao ho any amin'ny rainareo tsika. Ao fa iarahanay aman'olo ary izy ry bebe Rabozy a! Dia aza taka lazaina any amin'ny dadany e! Ah miangavy re tompoko. Eh! Dia tena namidin'lah tokoa moa izany lesy le bery keliny. Matotra kombany anterana. Le renako anankiray iny aza moa efa nikareoka natody fa dia tsy maintsy nafoy moa izany. Eh! Inona intsony moa lesy izany ko ngisan'i dada iny efa maty, ny akoho lasa daholo. Nahalona an'le volon'i bebe Rabozy. Mba henjana koa aloha iny ko. Aiza ve? Resa-baolina no nentim-boany dia ny akoho rehetra no tsy maintsy namidy. Mafy ka! Dia inona moa izany lesy nataon'lah entiny le bery kely? Tena diso koa aloha izany antsan'le razarazany iny e! Iny mihitsy ngamba no nahatonga an'izao rehetra izao. Tsy misy fa fananana kely fo tao anatin'ny raim-pihimaso. Inona soa moa izany ny antenaiko aty? Dada koa masiaka tsy hita izay mba andaharana rehefa misy diso kely fa ny azo foana. Ahoana re izany e? Hitako rangahy ny hevitra. Ndeha ho aiza tsara se ry Berikomasy e? Ka efa zany teneniko an'i dada zany hoa e! Rehefa tena nandinika hoa za de aleo hitady asa any an-drenivohitra any e! De tena andeha zany se e? Ka inona aza hozy dada ny ataoko eto e! Ny akoho mba nandrandraiko ty tsy maintsy namidy, ny gisan'i dada koa ty maty. K'inona aza nataoko eto izany e? Tsy maintsy ho soloina. Aa, avelao ho any ny amin'iny raha iny no mampahorihory amin'i se e. Eny e! Misaotra ny amin'izay ry dada fa ny ahy moa izany efa hevitra tapaka ka dia angamba tsy miverin-dalana ny mety e. Dia ahoana izany? Azon'i se antoka tsara izany fa eto ny lalana alehan'i se any io? Ka efa napetraka tamin'Andriamanitra ry ry dada dia antenaiko fa hety a. Eny ary ka, raha izay no fantatr'i se fa mahasoa an'i se dia tsofina rano se. Se rahateo moa efa lehibe ihany ka, efa azo lazaina tsy zazakely intsony. Fanampin'izay, Tsy mandeha any an-tsekoly intsony. Malalaka tsara ny ara-potoanan'ny seka. Mandehana e! Mandehana raha hitady vola. Dia mankasitraka re ry dada fa dia isaorana ianao ny amin'ny tso-dranonao a! Andeha tokoa moa izany dia enga anie mba ilay Andriamanitra tsy hahafoy fa hiaro sy hitantana eny foana. Dia izy koa anie tsy hahafoy an'i dada ihany koa fa dia. Hanome fahasalamana an'i Dada mandrakariva aty ambanivohitra aty. Aleo andeha any le kiarolahy io fa maditra fotsiny ety an-tanàna ka. Zay lesy fa de veloma ry lemena. Dia avelan'lah irery aty ve lesy ny tanàna? Atao ahoana lesy fa fitedavana hono mazaka maniraka e! Mafy loatra le fiainana ka aleo mba hitady ze mahasoa any an-drenivohitra any. Atao ahoana re vazaha ny mahasoa an'lah? De raha mety ny ataon'lah de aza adino ny akama e! Tsy adinoko lesy elah ry lemena. Tsika sy elah ange lesy no mba mpiakama tety an-tanàna e! Ahoana moa de hoe hifanadino fa tsy maintsy tsaroana eny foana e! Veloma letsy Rabearikomasy a! Dia mifampahatsiarotsiaro e! Manava hendry tsara foana ihany na dia maditra aza. Elah koa lesy toa mampime ka! Sady efa hendry no maditra zany! Aza mampime anah raha lemena a! Rehefa hendry dia hendry. Sady tsy azo atao intsony lesy ny madiditra amin'izao fiainana efa sarotra izao fa tsy maintsy hendry foana. Zay zany letsy fa miezaha elah tsara mba ho arahanay a! Eny lesy ry lemena a! Zay ary fa ilaozako elah aloha e! Mba jerijereo ihany dada ao an-trano ao. Eny lesy e! Aouu! Aza ho aiza ity nga zao zany felahana zany e! Sao dia ity aza 67 67 zany? Aa! Tahaka ny ohatry ny hanahirana izy ity. Aa! Aleo rangahy hiala fotsiny e! Misy miala eo e! Ahoana ny seza e? Azafady re tompoko, saika mba hitady asa azafady. Iza koa ary ity tanafo be ity? Nafo ity anie raha mampime be. Ahoana tsara ny anao ry tovolahy? Sao dia mba misy asa re ramose ao e? Tena ohatran'ny mety ihany raha ity no raisina atao gardien a! Atao mpiandry tanàna. Sady raha izao paoziny izao mety tsy mividy karama na ny mikaonty vola ary mety tsy anio akory. Aleo rangahy raisina. Dia ahoana ramose toa variana be ianao? Humm izao ary e! Misy karapanondro ve aloha any aminao any? Eh! Iny kosa aloha ramose tsy adino a! Tsy maintsy manaraka ahy iny. Ok ary. Taty aloha ny karapanondro sy izay rehetra momba anao dia endraso ary aho e. Mandrosoa mipetrapetraka eo amin'ny sisiny eo. Aiza ramose zany? Eto? Eny ary. Eny e, eo amin'io seza maintimainty io mipetraka e. Eto ve ramose? Sao dia tsy mety ko. Aa, aty aloha ny karatra dia aleo za hijoro eto ihany. Iza tsara moa ilay fiantsoana an'i teo? Ah, Berikomasy ramose. Iza? Nga mampiomehy be ramose ny anarako. Berikomasy hoy aho aminao ko. Fa antsoy fotsiny hoe Bery. Berikomaso? Eny e, aleo Bery fotsiny ary e. Manahoana ianao? Ianao izany ilay hoe gardien vaovao? Ie, eny tompoko. Ah, ary ianao izany no iza azafady e? Iza aloha ny anaranao e? Ah, ny anarako ve? I Berikomasy fa antsoy hoe Bery e. Izany ve? Toa lasa mitovy izany ny fiantsoana antsika raha izany. Fa iza angaha ny anaranao azafady? Za Bertine e, femme de ménage ato. Ah! Inona hoe e? Femme de ménage hoa. Ah! Inona angaha za no atao azafady? Mpanadio trano e. Mba hafahafa koa ty anaraniko. Femme de inona? Ianao ty koa femme de ménage re a. Azafady re ry Kabery moa izy teo. Fa mba ahoana moa zany hoa no nampitovy ny anarantsika e? Ny ahy Bertine re a. Eny e, fa izy ity samy bebeko. Sao dia efa fambara zavatra? Zavatra inona e? Aza manany ihany. Ary maninona ny feo anao no atao ohatr'izany e? Maninona koa izao ny feoko ry Kabertine? Maninona izao raha mba miteny tsotra fotsiny? Fa efa miteny tsotra moa za ko. Menara miteny tsy avy any ambanivohitra be ohatr'izany fa mba efa aty amin'ny ville e. Ah! Ampianarinao izany ah? Raha vonona moa ianao ko. Andray! Hey! Ando vola any an-tsekoly aza ataoko maika fa hoe hianatra maimaimpoana. Ianao koa mbo miangatra za hisy azo ohatr'izany indray ve? Ndraso ary e. Aleo fa ampianariko ianao. Fa zao a, ataovy tsara ny asa. Eny tompoko, tsy maintsy atao tsara ny asa fa ramose koa ohatry ny hentitra be izany ko. Ie. Eh, enim-bolana izay no niasako tato amin'ity orinasa ity. Eny e, efa mba nisy fiovana aloha na ny fiteniko aza e. Na dia hoe mbola tsy afaka tsara aza, efa mba hita ihany hoe mponina an-drenivohitra ary mba nanahoana ary izay dadany ambanivohitra any. Mba salama tsara ihany ve? Ary mba mahatsiaro ahy ve izy any? Eh, malahelo an'i Dada aho zany. Ary lemena? Efa mba nety ary ve izay le volo kely nataony tany? Efa enim-bolana moa ko. Mino kosa aho f'efa niakatra e. Eny e, za aloha aty tsy manadino fa dia mivavaka ho azy ireo foana e. Ireny anie no mba namako sy havako e. Manana iza hianteherana moa za fa dia Dada sy Lemena no mba fianakaviako. Tsy adinoko kosa aloha ny mitondra am-bavaka azy fa dia tsaroako am-bavaka foana isan'andro e. Fa zareo ary ve mba mahatsiaro ahy? Asa aloha. Ahoana marina ny amin'ilay birikomasy birikomasy io ry Bertine? Ahoana ahoana moa e, io izy io ko. Ka ohatran'ny tsy namana mihitsy ilay dalako. Fa tediavinao hanao inona izy? Ka hainao ihany fa ny fiera tsy maintsy mandeha e! Iny indray dia tsy ho azonao amin'izany ry badista a! Zay nge le mahavoa an'le olona tambanivohitra sady miseho mivavaka be tony e! Tsy hita mihitsy izay hanaovana azy. Nefa tsika izao mila mamoaka entana amin'io faran'ny volana io. Dia inona anefa ny atao e? Tsika angaha afaka mandingana azy? Maninona anefa raha resahanao izy ry Bertine? Rehefa langolangonao ve izy izany tsy hanaiky eo? Lao mba hiara-hiombona hoe fiaraha-miasa ny tadavina. Ah, tsy mahavita miresaka azy momba an'izany aho. Iny zavatra marina be ko. Maninona raha ianao no miteny azy e? Nareo mba samy lehilahy? Aleo fa andramako resahana ihany izy e. Fa ianao koa mila mba mihetsiketsika mba mandresy lahatra azy e. Ok ary e. Fa tandremo sao dia hoe izy indray avy eo mamoaka secret a. Tsy taitra ianao e, alamintsika ny amin'izany. Eny ary ko, matoky anao aho. Dia ahoana ry Berkomosy a? Milamina tsara ve ny asa ato? Azafady kosa ry se a! Tsy Berkomosy kosa ry se fa Berkomasy a! Zay ve Berkomasy e! Oo fotsiny miova a! Aa! Mba hajaina kosa fa anarako e! Eny e! Mandeha aloha ny asa na izany na tsy izany e! Ka mahakasika amin'izay asa izay indrindra no anton-dresako amin'i Seko. Fa ahoana angaha ry se? Nga misy tsy mety nga ny asako sa ohatry ny mpanezaka ihany ah? Aa, tsisy tsy mety izany e! Mifanohitra amin'izay azako. Zany e! Gaga ihany aho mantsy ko. Zao e, misy ketrika sy fera miasa iarahako amin'i Bertine izay efa tsy hita izay maharatsy azy, dia tianay raha mba hiara-hiombona aminay se ao anatin'izay kajikajy izay? Humm, fiombonana inona aloha ilay izy dia kajikajy inona e? Ee, se koa dia be fanontaniana. Vonona hiara-hiketrika ve aloha sa tsy vonona e? Zaho aloha Monsieur Rabadista a, raha mahasoa sy mampandroso dia tsy maninona fa vonona aho. Edrey! Fahasoavana sy zava-tsoa ve ohatran'izany e? Vola tsy toko tsy forohana no raofina ao anatin'ilay izy. Tsy toko tsy forohana hoe e? Sao dia mba hafahafa izany ko. Tsisy atahorana ny amin'izany e! Efa ela izay no nanaovana an'io. Miampy an'se dia vao maika inoana fa hiroborobo fatratra. Humm! Marina ry se fa mitady vola an! Fa raha resaka hafahafa tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra kosa aloha dia ifonako e! Tsy afaky ny hanao an'izany aho. Zay nareo zay, ampidiran'Andriamanitra daholo ty retraretra ty. Za aza vao tsy niteny akory hoe inona na inona ko. Andriamanitra sahady ny ataony se lohalaharana amin'ny resaka. Ka mailo ihany aho ko! Sao mantsy resaka maloto ty entin'i se eto anatrehako. Zao le izy e, misy an'ireto entana maromaro ireto ka asainay sy Bertine ho avoaka dia angalana tombony, alefa an-tsokosoko izany e! Izany nefa tsy vitanay irery fa mila an'se zay, dia izay no mahatonga miteny hoe fahasoavana sy zava-tsoa io satria azahoana tombony maro be, mihoatra lavitra noho ny karama raisintsika isam-bolana anie no azo amin'io ry Berkomasy e! Dia fantatr'i Ramose ary ve izany e? Angaha moa dia ilaina ampahafantarina azy daholo izany e? Marina rehetra koa tsy filaza. Aa! Tsy mazoto ary se a! Tohizo nenareo fa aa! Aleo za hijanona amin'izao ihany. Ss! Aiza koa e! Aiza aiza izany ilay hoe fitiava-namana amin'izany ka! Ekeko hoe fitiava-namana fa Andriamanitra no tokony ekena mihoatra ny olona. Eny e! Dinidiniho ihany aloha sao dia mahasoa e! Aza maika mandray fanapahan-kevitra. Araka izay efa nolazaiko izay hoe azahoana vola be io sady vetivety tsika dia hanan-karena e! Aiza ve dia ho voambaka foana? Hijanona hitrongy voaomana? Na hitrongy voaomana araka ny tenin'i se aza rehefa tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy sahy za e! Aleo ihany izao. Izao aho milamin-tsaina tsy enjehan'ny eritreritrako. Raha manao an'izany ve za dia hipetraka fotsiny amin'izao ny fisainako io hozy izy aa! Aleo ihany izao e! He e! Zay fa diniho ihany fa lasa resabe fotsiny izy ity ko! Farany saika adinoko, tandremo dia tandremo fa tsisy mipiaka izany resatsika se zany a! Sao hahita loza eo. Ô ry Bertine a, tsy namely anie ny anao e! Ny inona? Ka le berikomasy berikomasy iny ko inona indray? Fa ahoana? Ka miseho mivavaka sy mafy loha be ko. Nga ny ety ifampiresahana sy ifampiraharahana? Dia tsy nanaiky ve? Sao dia ianao ary no tsy nahay niresaka? Ee, inona no tsy efa fandresen-dahatra nataoko e? Ah, tsy nanaiky. Afa-po aho e! Dia ahoana indray izany e? Za mahita hoe tsy aleo ianao indray e! Ao aloha mba ampiresao kely e! Sao dia mba ianao no haharesy lahatra azoko. Humm, izao fotsiny atao e! Asaivo mamoaka entana ohatran'ny mahazatra. Dia aza mamerina an'ilay resaka taminy teo intsony. Izany hoe izy izany tsy mahafantatra. Fa avoakantsika fotsiny izany ireo entana ireo. Hay! Izay tokoa angamba no metiko. Dia izay e! Izay ny ataontsika. Hono ary Berikomasy, sao dia hitanao ny facture an'ireto entana ireto? Ah, entana inona angaha ramose? Ireto amin'ny lisitra ireto e. Le izy voasoratra teo nefa tsy teo hoe aiza no mivoaka na aiza. Sady tsisy facture rahateo. Humm. Raha le entana aloha an, de tadidiko ireo ohatry ny nivoaka teo ange ramose e! Marina e! De ahoana raha tsy misoratra ato izy raha nivoaka teo e? Sa mivoaka an-tsokosoko? Tsy afaky ny hiteny an'izany kosa angamba aho ramose hoe nivoaka an-tsokosoko sa hoe ahoana fa tadidiko ireo an navoaka teto. Raha anaty kahie le kahie-na transmission moa filazana iny, iny izao ary nanao sonia tany ako. Fa raha le facture kosa aloha dia tsy mahay aho. Hum. Misy tsy mazava anie izany e. Dia nankaiza ireo entana ireo nefa ianao mbola anaty kisako teo? Ah! Le facture tantarainao ireo tsy andraikitro kosa e. Hum. Tsy azo ekena mihitsy izao a. Misy fuite-na entana be ato raha azoko tsara. Raha izaho ianao a, avy dia mitsotra ny fahamarinana mba tsy hiakaran'ity raha te any ambonimbony kokoa. Tena mifona re ramose a! Efa zany hazavaiko aminao zany ange ny asako e! Tsy mikitika resaka faktiora teneninao zany aho. Dia iza izany no lazainao fa namoaka an'ireo tao? Tsy maintsy mandalo eo aminao daholo ny entana mivoaka eo, sa hoe iza nendrikendrehanao nanao an'ireo teo? Ah! Ahoana izany ramose? Se zao ny anteninako izany indray ny anontanian'se, za nga miambina eo raha tsy se? Ka tsy hitako ramose ze tenenina fa efa notsoriko taminao ny asako. Aza miezaka manamari-teny se e! Aleo antsoina mihitsy ny polisy hanao ny fanadihadiana ary raha ohatra hoe izay no tadiavin'i se. Mba aoka re ramose a! Mba ataovy moa ze fandaminana e! Za anie tsy nanao ratsy e! Tsy manaiky an'izao fotsiny aho e! Ampy izay. Sery Bertine. Fa misy inona e? Ah, tsy nahita film ianao e. Film inona? Efa hoe tsy nahita film ko. Inona ary ity? Hiteny ve ianao sa tsy hiteny e? K'efa hoe tsy naharaka ianao ko. Nahazo convocation anie i Berikomaso, Berikomaso mantsy e. Fa naninona izany e? Ah, se. Izany ny ainako te hanao ko. Rehefa tsy mahay miara-miasa amintsika dia midoboka e! Nga? Nahazo convocation any amin'ny polisy any. Eo ianao dia meme eo. Raha mamoaka resaka iny, mety ho tratra koa tsika sy ianao. Ee, inona koa ny fantatr'iny amin'izany? Mivavaka ny ao an-tsainy iny ry Bertine a! Aza manao an'izany ianao ry Badista a! Tsy hainao izay any. Ee, Izy loha ny any dia lao izy ny hanefa e! Inona ny iasana loha amin'izany? Ny vola angaha no tsy efa azontsika? Ah! Ohatr'izay raha nahay niara-niasa, niara-nigoka ny tombontsoa. Sady lao hihinana kely ihany koa iny fa tsisy hanaovana afera e! Eto ne tsisy handova patron zany ry Bertine e! Hoy ianao? Enga anie iny tsy hipotsapotsaka any. F'inona ary ty nahazo ahy ty? De za moa no voaendrikendrika namboaka entana amin'ny maha gardien ako. Eh eh! Nialana avy any ambanivohitra aty hoe hitady izay mahasoa ka mbola olana ihany ny atrehana aty kay. Aa! Izao ve izany ny nialako tany? Hiala problème moa? Izao ty ny fonja aza no ohatran'ny mananontanona ko. Ramose koa tsy andaharana mihitsy. Andriamanitro ô, inona re ny fahotako e? Dia nahoana loatra? Ampitondrainao an'izao zigo izao za? Sa mety hoe sedra ve? Eny e, za aloha tsy nanao ratsy e. Zay dia efa mba anisan'ny mampilamina ny saiko. Ampio ahy Andriamanitra hahazaka an'izao sedra izao aho. Tsy mora fa inoako ny fiarovanao. Haiko hoe teo foana ianao na tamin'ny mora na tamin'ny sarotra. Tsy mbola nandao ahy izany. Ka noho izany indrindra no nanankinako ny fiainako eo anatrehanao. Ianao no efa niteny fa tsy hampitondra izay tsy zakanay ianao ka mino aho fa matoa misy izao dia natao ho zakako. Misaotra Jesoa. Amen. Tena ohatran'ny mampalahelo ahy indray Beriko Masy. Olo-marina sady tsotra. Dia noho ny hadalany ve izy indray no saziana sanatria? Ohatran'ny tsy mandry ny eritreritro ka. Izay nampoiziko anao mihitsy no nahita an'izao ry Berikomasy a. Tsy nanao ratsy aho ramose a. Miniana aminao aho fa tsy mahavita zava-dratsy aminao aho, eny sady heloka eo anatrehan'Andriamanitra koa izany. Aza malaky mianiana amin'izany ianao e. Raha ny fizotran'ny fanadihadiana rehetra dia ianao mihitsy no naka an'ireo entana ireo. Alaiko atao inona ary ramose ny entan'ny orinasa? Ampy ahy ny karamako isam-bolana. Sady za nga moa afaka mivoaka aiza e? Vavahady anie ny fiandriko e! Dia ao amin'io efitrano kely asainareo itoerako io. Aza be fandaharana eo e! Efa manomboka miharihary fa ianao mihitsy no mpangalatra e! Eny ary rehefa tsy hino ahy ramose e! Andriamanitra ao an-tampon'ny loha mahita ny zavatra rehetra. Ary Izy irery ihany ny afaka hiteny ny hoe marina sa diso. Aza dia malaky miantsoantso ny anaran'Andriamanitra ry Berikomasy a! Raha za sy avy hatrany dia miaiky f'efa porofo efa mitohaka amin'ny tenda anie ireny e! Tsy afaky ny hiaiky ny zavatra tsy nataoko kosa ramose a! Tsy nangalatra aho e! Toa izay indray no miseho be vava e! Eny e! Ekeko sedra izao iainako izao saingy tsy hataoko hahakivy e! Ampy ahy ny fananako an'i Jesoa. Dia ahoana moa raha migadra marina ilay Berikomasy iny e? Ee, dia inona ny isanao loha amin'izany e? Ianao ity ry Bertine dia mandany ron-doha amin'ny zavatra tsisy dikany mihitsy ka. Ka heloka tsy nataony akory ve dia. Tsisy an'izany heloka tsy nataony izany eo e! Nataony matoa izy no lasa any. Dia mba mandry ve ny sainao ry Badista? Ok, inona moa no tokony hampikorontan-tsaina amin'izany? Ny fiainako milamina be tiako asiana problema indray. Olona tsy manan-tsiny àry indray no mizaka ny hadalantsika. Fa hadalana ahoana moa e? Izy no adala manaiky hamoaka an'ireny entana ireny ko. Tsy ho afaka amin'io izany izy. Izy rahateo no tompon'andraikitra voalohany. Ka maninona moa izy raha avotantsika e? Maninona tsara hoe ry Bertine a? Avotana ahoana? Ka. Ka izay fotsiny e! Hum. Aza mba mamerimberina an'izany resaka izany intsony ianao ry Bertine a! Medaladala. Bertine, ahoana ny anao izay? Ah, ramose a! Tena mifona aho ramose a! Fa inona ny ifonanao eo e? Fa nisy inona? Ka ah, tsy tsy beriko maso izany anie nangalatra an'ireny entana ireny e! Ah, tsy beriko maso hoe e? Fa iza izany? Fa izao nefa ramose a, ho teneniko anao ny marina. Dia fa izao ahoana? Aza gadraina izay e! Fa nareo nanao inona e? Aza gadraina ahoana ary no tsy azoko mihitsy. Ka izaho sy Badista anie no nangalatra an'ireny entana ireny e! Fa izany hoe aza gadraina izay ramose a! Aza gadraina, tena mifona be dia be izay, tsy meloka akory Berikomasy. Izany hoe tsy Berikomasy izany no nangalatra fa nareo? Ny olona tsy nanao ratsy ve moa gadraina fa ny mpanao ratsy no gadraina e? Ramose a! Ramose! Aza gadraina hoa izay e! Miangavy moa e! Ao ary fa tsy ho gadraina nareo e! Aleo aloha mody raisiko feo izany tenin'i Bertine izany. Tsy hanagadra anareo izany aho fa hono hoa. Efa hatramin'ny oviana izany nareo sy Badista no naka entana tao amin'ny depot tao? Tena marina tena marina izany ramose a! Tsy gadrainao izahay a! Eny hoa, tsy gadraiko fa teneno ahy ny marina. Efa misy ho roa taona mihitsy izay no nakany ny entana tato e! Izay ihany no mamoaka ny entana. Dia ilay teo nasainay nanao sonia fotsiny beriko maso fa tsy fantany akory. Izany hoe fitahanay fotsiny izy. Ay, misaotra anao aho raha nilaza ny marina e! Mahazo mamonjy ny asanao amin'izay ianao. Misaotra betsaka ramose a! Fa tena tsy gadrainao izay a! Eny hoa, ndana vonjeo amin'izay ny asa aloha e! Andriamatoa Jean Baptiste sy Ramatoa kely Bertine, andao manaraka anay ianareo. Ah, fa, fa, fa ahoana? Ramose a, Ramose ahoana ireo? Fa hanaraka ho aiza moa izahay e? Ah, tsisy nina ataonay anie e! Aza manadio tena eo ianao ry Jean Baptiste a! Efa fantatrao tsara ny zavatra nataonao. Hanaraka anay moramora sa fanako vava-basy? Ohatray. Fa ahoana moa dia mifandrahona kely e? Nga moa izy ity dia ho samborina toy ny misambo-dokotra fotsiny ka. Bertine a! Fa ahoana izao e? Tsika ve dia hanaiky ho samborina fotsiny tsisy porofo ohatr'izao? Za koa ary anie tsy mahalala e! Mipetraha ianao tsara ry nga polisy a! Ramose a, Ramose ô! Fa ahoana izao? Fa ahoana izao ramose a? Fa ahoana? Alefaso mandeha any le polisy ity. Zakao ny vokatry ny asa ratsy nataonareo e! Tsisy hoe ramose ramose. Io ry ingahy polisy ho eto any. Aa ok aloha ramose a! Izay soa rehetra niarahana teto izay ve nandritra izay fotoana izay dia. Fa fa ahoana e? Ok moa e! Vao eo ve ianao niteny ahy hoe tsy tsy hanagadra anay? Ramose a! Ramose o a! Mamindrà fo ramose a! Ao aloha ry ingahy polisy fa tsisy idiranao izany a! Aa tsisy an'izany e! Ny ahy ny asako ny ataoko. Misy ny mpitory a, dia misy izany ny toriana. Manaraka ahy nareo. Ary na izany koa aza anie efa feno ny porofo rehetra hitazomana anareo e! Andriamanitra ô! Fa inona ary izao sedra izao e? Aa! Avelao aho! Dia tsy mba misy fo mangoraka mihitsy ve any aminao any ry ingahy polisy a? Avelao moa izahay handeha e! Ody ry dada! Dray! Berky maso izany, ny zanako. Aty ihany ve ry dada? Ie, izany leroa, nanahoana ianao izay? Ny fahasoavan'Andriamanitra no nahatoy izao ahy ry dada. Mahazo mamihana anao ve za? Eny sia, eny e. Etsy fihingo izany dada malalako izany. Tsy foko anie ianao. Nalahelo anao loatra tany an-tany lavitra tany. Za koa anie torak'izany anaka e. Manenina ny amin'ny fahasiahako mihitsy aho. Ah ry dada, raha tsy nisy ireny tsy ho toy izao za. Fantatro fa fitiavana daholo ireny na dia nasiaka aza ianao. Haiko ankehitriny hoe ny hahasoa ahy ny tanjon'ireny ka dia isaorako anao izany. Nandalo sedra mafy be aho ry dada tany fa voaka mpandresy noho ny amin'ny Tompo e. Izy no omentsika voninahitra fa raha izaho tsy nanan-kery. Eny Berky Masy a! Aza mijanona eto tokoana eto se, ndao hamonoana koa se e! Natolotra ho anao teo ary. Sedra!